amin'ny kafanina tompo kilasy tompo vavy no itsidiana ny tokantranonao manatitra ny araba indray ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalama vao eto amin'ny fahitalavitra matevé ambola ny akon'ny dian'ny filoham-pirenena tany Rwanda hatrany no anomboantsika ny fotoana nitsidika ny zone économique spéciale ZES ao Kigali ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny diany tao Rwanda ny fahavalo ny volana aogostra 2023 ny ZES ao Kigali ity no lehibe indrindra amin'ireo ZES misa folo ao Rwanda rehefa tonga $3 milliards ny fampiasam-bola ataon'ny tsy miakana sy ny fanjakana rwandais ao anatin'izany vola ravoavy sitsiry rakotoarson tanàna vaovao natokana ho an'ny fandraharana sy ny orinasa ny ZES ao Kigali izay naorina nanomboka ny taona araka ambin'ny folo sy roa arivo fiaramiasan'ny fianjakana rwandais sy ny mpampiasa vola tsy miankina no ahafahana nanangana izany nahafahana nanangana ireo trano ireo lalana nametraka ny hitambazotrana herinaratra ary koa ny internet io fiaramiasa io ity ZES ao Kigali ity no lehibe indrindra amin'ireo misa folo any Rwanda midadasika ny misy azy satria dia mahatratratra amin'ny 8.7 hectara misa 15 ireo orinasa sy ozinina ao anatiny isan'ireo ozinina hita ao anatiny ity toerana ity ihany koa ny ozinina fanamboarana fara ho an'ny Volkswagen ao koa no misy ny ozinina mpamokatra sakafo Africa Improved Food izay notsidihan'ny filoharajoelina hita ao amin'ity ZES ity ihany koa ny antsoina hoe Kigali Innovation City izay makasika ny teknôlôjia vaovao ho lasa ivo ny resaka nomerika eto Afrika moa no tanjona amin'ny fananganana azy ity hita ao ireo orinasa vao misandratra na startup natao toerana fanaovana andrana ihany koa amin'ny voka-pikaroana amin'ny sehatra io ihany koa ity Kigali Innovation City ity misy oniversite sy fitoerana fianarana mahakasika ny teknôlôjia vaovao ihany koa ao manabetsaka amin'ny fampandrosoana ara-toekarena any Rwanda itony toerana itony hoy Diane Senzuga tompona andraikitra ireo ZES ao Rwanda ireo ho an'ity ao Kigali manokana moa dia efa tonga $3 milliards ny fampiasam-bola mitondra 500 tapitrisa dolara isan-taona ho an'ny Rwanda ny fandroanana ireo entana vokariny ao olona 5,000 sy 1,000 no miasa amin'ity ZES ao Kigali ity ka anisan'ny notsidihana tamin'izany ny filoha an'ny Africa Improved Foods izay mamokatra sakafo voahodina tsara kalitao ho an'ny mponina misa 5,000 tapitrisa eto Afrika ary manampy amin'ny ady amin'ny fanjahampiny sakafo indrindra ihany koa ho an'ny zaza sy ny ankizy ankoatra ny programme alimentaire mondiale moa dia isan'ireo manjifa ny vokatra ity orinasa ity ihany koa ny fitondrana rwandais velorano ny filoha Andry Rajoelina ny fampiroboroboana ny indostria sy ny fanaovana ny Madagasikara moderna ary ao anatin'ny politika fampianarana amin'izany ny fananganana ny ZES mba hisarahana velorano ny filoha Andry Rajoelina moa ny fampiroboroboana ny indostria sy ny fanaovana ny Madagasikara ho moderna ary anatin'ny politika fampiarana an'izany ny fananganana ireo ZES mba isarihana ireo mpamatsy vola sy ireo mpandrara efa miroso ny asa fametrahana azy ireo toy ny ao Moramanga sy Taolagniaro ary ny fanindran-dalana amin'izay ihany koa ny amin'ny lafin'ireo lalàna ohatra mivaingana ny ao Rwanda hoe azo atao tsara ny mametraka aingana ny ZES ary koa mitondra fampandrosoana aingana sy mahatra ny fampiroboroboana ny indostria eto amin'ny firenena